Tonga soa eto amin'ny Aody Madagascar izay mamaky ny tantara ankafizinao. Ny tantara vakintsika androany dia nalaina tao amin'ny Ivola nosoratan'i Andriandrainy. Henoy finaritra ô! Niriko mba ny hipetraka amin'ny toerana milamina sy azo antoka fa tsy ahitana olona sadasada. Efa indroa aho no tany amin'ny fitahirizam-bokim-pirenena, toeran-kafa no mba tiako haleha. Ny foibem-pikoloana amerikana no nofidiko tamin'izany. Ny toerana moa dia mahazatra ahy, ny mpiasa ao no be no fantatro, farafaharatsiny fantatro tarehy. Izaho koa mandrakizao mbola mpianatra ao ihany. Tompon-trano, sady izany zanaka trano no fiheverako ny tenako. Tamin'ny telo sasany aho no niditra. Nisy vehivavy lehibe iray teo am-piandrasana. Ao aoriany ny efitra somary lalantsara nisy ny lisitry ny boky azo vakiana, sy boky sasany rahateo koa. Zazalahy sy zazavavy vitsivitsy no nijorojoro na nipetraka teo, revo namaky zavatra daholo. Malagasy sahala amiko avokoa ireo ary endrik'olona zatra ahy avokoa. Vao niditra aho, taitra sy kaodikaody ohatran'ny omby haolo izany daholo izy rehetra. Tsy nisy namaky intsony, teny amiko no nifantoka ny mason'izy rehetra. Ny tanora sasany aza niherikerika ohatran'ny nitady lalana fivoahana hafa noho ny nidirana. Nitsiky aza araka izay vitako aho nanatona. Tsy nisy namaly ilay tsikiko. Saika mba hijerijery boky aho tompoko, hoy aho mantsy ilay mpandray olona. Bo, bo, boky inona? Hoy izy nila tsy haloam-peo. Boky tantara tsotra? Teny anglisy daholo ange ny boky ato e! Hoy izy nanomboka nahazo toky kely. Ary natao an'ny mpianatra ato ihany. Izaho ange ka mba mpianatra ato e! Asa izay vao izany voalazako izany na teny tsy fampiseho masoandro fa nahare izany ilay ramatoa niseho tafintohina mihitsy. Ny voaramena, ny masony nifetoka, ny feony aza niova. Ahoana hoe e? Mpianatra ato aho? Aiza ny karatrao? Nentim-pahazarana aho ka nitsapa paosy. Hay ny akanjon-dRasamy no anaovako. Hay koa ny poketrako mbamin'ny karatro rehetra tsy aty amiko. Hadinoko any an-trano ny karatro, hoy aho. Sarotra amiko ny hampindrana boky anao raha izany. Fa izaho angaha hindrana boky hoentina fa tsy hovakiana eto fotsiny dia avelako rehefa avy eo? Asa izay tao an-tsain'ilay olona fa farany nampandrosoany aho. Nasainy nijery izay boky tiako hovakiana dia notondroiny seza nijoro-trano hipetrahako. Dia nipetraka aho namaky. Tsy nisy niteny tao an-trano, tsaroako anefa teny ho eny fa nisy maso nangala-pijery teny amiko. Tsaroako koa fa nitaintaina izany izy rehetra, sahala amin'ny olona miandry zava-doza hiseho. Tantara mahatsikaiky ilay novakiko. Toran'ny tampoka teo am-pamakiana. He tsy dia nanao an'izany anefa iny dia nanaitra azy mianakavy. Ao ny nikiky, ao ny tafatsangana, zazavavy anankiroa aza nanao tsy omby aloha teo am-baravarana fivoahana ka nifandona ny lohany. Tsy nampiraika ahy izany. Ny nataoko ihany no nataoko. Nijanona teo aloha teo aho hatramin'ny enina. Nony handeha aho ka nanatitra ilay boky novakiko sady nisaotra. Ohatry ny taitra sy diso fanantenana izany indray izy rehetra. Ohatran'ny olona niomana hita ady totohondry kanjo nirava maina fa tsy sahy ny anankiray tamin'ireo mpifanandrina. Misaotra betsaka nihaino ny tantaran'i Dera ao amin'ny Vola nosoratan'i Andriandraina. Amin'ny manaraka indray tompoko ô!